Naparitaka nanerana ireo faritra atahorana isehon'ny korontana avokoa androany ny mpitandron'ny filaminana. Lamina nefa ny faritra rehetra hatramin'ny tontolo andro. Tokantrano iray teny Anosipatrana no tafian'ny jiolahy miisa efatra nandroany fitaovam-piadiana alina tamin'ny iray ora. Raim-pianakaviana 60 taona no naratra nandalovan'ny bala teo amin'ny andriny. Nirohatra nijerin'ny efitrano iatrehana ny fanadinana BEPC amin'ny alatsinainy avokoa androany tolakandro ireo mpiadina amin'ny fanadinana. Misy amin'ireo mpiadina no miahotra ny hatrehana ny taranjakady. Ny fenan'ny fampiasam-bola ny tena olana tsy mampy ny vola amin'ny tahirim-bolam-panjakana hatramin'ny andohan'ny krizy ranonambarany tahirim-bolam-panjakana. Ankoatra ny tsy fahasahian'ireo mpandraharaha mampiasa vola no nitoetra raha eto amin'ny fireneniny, dia olana ho an'ireo mpampiasa vola ihany koa ny tsy fahafahana mindram-bola, indrindra ho an'ireo mpandraharaha madinika. Amin'ny kafaliana indray no ionana aminao mpijery amin'izao alina izao manatitra ny rapartoko klasitiko vavy sady manasanao ihany koa anaraka ny vaovao hatramin'ny farany. Ny pejin'ny politika anisan'ny tarantsika izao vaovao izao, mpitandro ny filaminana amin'ny fiara tsy mataho-dalana sy fiarabe ary mandeha tongotra noho ny vezivezy ny tandro ny filaminana androany nanerana ny faritry ny renivohitra. Ho fisorohana ny fikasan'ny mpanohitra merina ny sabotsy mainty no nandraisana ny fepetra hoy ny mpitandro ny filaminana. Lamina nefa tamin'ny ankapobeany nanerana ny renivohitra. Dia Mondrandrina FC Omega Ranay Vijaona no mitatitra izay vaovao izay. Ambohijatovo, Antaninarenina, Ambatonakanga, Atsamanitra, Analakely, Beoririka samy feno mpitandro ny filaminana avokoa androany. Isany tena betsaka azy ireo ny teo Ambohijatovo, toerana voatondro fa anombohan'ny hetsika ataon'ireo mpanohitra ara-mirenana ny sabotsy mainty. Ny mpitandro ny filaminana moa dia miezaka mipetraka amin'ireo toerana eritreretina hoe mety hisiny korontana. Ho an'ireo olona tsara sitrapo dia azosika lazaina amin'ny teny hoe mirasure azy ireo, fa ho an'ireo kosa zay mieritreritra nao ratsy a no mieritreritra ny hoe en insécurité amin'ny fisian'ny mpitandro ny filaminana ohatran'izao, ka dia manentana ny vahoaka rehetrarehetra fa ao anatin'ny filaminana ntsika zao a, ary dia nitranga zay no eritreretina hoe sabotsy mainty a, dia atreto aloha dia mbola tsisy a, na dia pitiny kely ary a mety ilazana izay tranga izay. Fitrandram-baovao rehetra isa tokony ary ny fanadihadiana rehetra moa izany dia efa miroso amin'ny tokony ho izy. Ny fepetrany noraisina dia mazava loatra fa ny kaserna rehetra eto amin'ny Antananarivo sy manodidina dia consigné ny mpitandro ny filaminana rehetra izay mandray andraikitra ho amin'izay mainty andalaona fitandrona ny filaminana izay dia nipetraka. Ny vezivezy tamin'ny toerana maro ihany koa ireo mpitandro ny filaminana ireo fa tsy nijanona tamin'ny toerana iray fotsiny. Arakaraka ny fampitam-baovao iray no ikisahana amin'ny toerana hafa indray ho ny fanazavana azo. Teo amin'ny kianjan'i Magro no nisy ny fiantsoana ireo mpanaradia ny filoha teo aloha. Tsy nisy anefa ankoatran'izay ny famoriana olona teto an-drenivohitra. Isan'ireo nilaza omaly ireo manohana ny fampiavanana tanterahan'ny FFKM saika hamory olona teo Antsahamanitra fa amin'ny sabotsy ho avy izao indray no hanatanterahan'izy ireo hetsika mba tsy hifangaroan'ny hetsika tanterahan'izy ireo amin'ny fisian'ny fikasana anakorotana androany. Fa faty antoka hatrany amin'ny roa etsy ariary ihany farafahakely no miatra amin'ireo mpivarotra amin'ny fotoana nambarana fa hisy ny fihetsiketsehana iseho eto an-drenivohitra toy ny androany. Tsy nisokatra mihitsy ny kianjana Ambohijatovo izay misy ireo kilala ho an'nyankizy. Niasa tamin'ny tahotra sy fahamaliana kosa ireo mpivarotra nanodidina any Ambohijatovo sy Analakely ary tonga hatrany Beoririka. Mbola dia Mondrandrina FC Omega Ranay Vijaona hatrany. Nanatanilan'ny varavarana miditra ao amin'ny tsena ireo mpivarotra sasatsasany teto Beoririka androany na dia tsy tafiditra tao anatin'ny toerana saika anatanterahana ny fihetsiketsehana aza.
Ho fisorohana ny mety fikorotanana tampoka no nandraisana ny fepetra ho ireo mpiambina teny amin'ny magazay, izay sady tsy nety nalaina sary no tsy nety nyresaka tamin'ny mpanao gazety ihany koa. Efa nahazo fampilazana izy ireo hitandrina ary nanatanteraka izany fotsiny hoy kosina ny mpivarotra iray. Feno mpitandro ny filaminana ihany koa anefa niambina teny an-toerana hatry ny maraina mandra-paharivan'ny andro. Tsy nety nampiakatra ny vy fiarovana amin'ny varavaran-tsena kosa ireo mpivarotra teny Ambohijatovo. Nisy aza ireo ny varavarambe fotsiny ihany no nosokafana ary tsy maintsy nisy ny olona nijerijery tetỳ ivelany sao misy nikorotana tampoka miseho. Zara ihany koa raha nitapakandro fotsiny ireo mpivarotra sasany teny amin'ny manodidina Analakely sy Ambohijatovo no nisokatra. Isan'ireo nikaty natanteraka ny kianjana Ambohijatovo misy ireo kilalao an'ny ankizy. Raha ny vaovao hoangina tamin'ireo mpivarotra isan-tokony dia mety ho tafakatra hatrany amin'ny 2 hetsy ariary hatramin'ny 5 hetsy ariary any ny fatiantoka ho azy ireo amin'ny fotoana fikatona ny tsena. Fotoana ny fialatsasatra toy izao ihany koa mantsy dia betsaka ireo ankizy milalao eny Ambohijatovo. Isan'ny tonga teny an-toerana ireo mpianaka kely ireto saingy efa teo anolohan'ny vavahady vao natsikaritra fa nikatona ny filalaovana. Eo amin'ny pejin'ny tsy fandriam-pahalemana indray, tokantrano iray teny Anosipatrana no notafian'ny diola misa 4 nirongo fitaovam-piadiana alina tamin'ny iray ora. Raim-pianakaviana 5 taona no naratra nandalovan'ny bala teo amin'ny andriny. Tsy nisy ny entana na vola lasan'ireo diola ary vaky nandositra ireo mpanafika rehefa nanohitra ny tompon-trano. Jean-Claude Andriamalala sy Rivo Andrianarijaona no mitatitra izay vaovao izay. Ny varavarankely tao an-dakozia no poirin'ireo jiolahy ary teo ny jiolahy iray no saika hiditra ao an-trano. Taitra nefa ny raim-pianakaviana tompon'ny trano izay mbola tao anatin'ny toromaso raha naheno ny feon'ny varavarana ny voa ka namony zanany ilay matoa. Raikitra teo ny fanoeran'ny tompon-trano ireo jiolahy. Nisy ny fanenjehana hatrany an-tokotany. Reko misy olona mitazona lapy deposy eo amin'ilay varavarankely. De ny antso an'le zanako de ny fo amin'izay le zanako de tonga de nitady fidiana zany hoe anoerako an'zareo de tonga izy de tsy niditra indray aloha fa ny amin'takely tany de nitondra kalakinikov iray ireo jiolahy ireo hoy ny tompon-trano. Antsasakadiny tatiorian'ny fanafihana vao tonga ny polisy ny ilany vato sy ny polisy avy amin'ny boriborodany 4 intelo nipoaka ny basy natahotra ny manodidina. Ny maraina nandritry ny fanadiadiany mpitandro filaminana vao notsimponina ireo taimbala. Voka tany an-tokotany satria mbola tao tokotany tany andry zareo de fanohitra tamin'ny teo ivelan'le fefin'ny tanàna mihitsy zany satria ny andriandry tao isaika mbola hiverina fandroana de rehefa niady teo zay de nisy nitifitra amin'izay mipoaka intelo teo le basy fa tsy ny anankiray tamin'le bala angamba zany tapadalo nahazo ny androko fa ny tsisa tsy navoana fa zareo koa tsy nahita lalana de nitsoaka be zareo rehefa avy eo. Za moa zany naratra be de rehefa afaka kelikely lasa ny polisy navitana avy nanao anketina an-tanytany teo de nandehanaka eny amin'ny hôpitaly any tondra n'le fery tamin'ny loako zany de. Fanotelin' izao nisy fanafihana amin'ny tampiadiana teny amanodidina ny fokontany Anosipatrana nanomboka ny taona 2020 ka hatramin'izao. Faniena ny asandalo tao Ambositra taorian'ny nametrahana ny paositry ny zandarimariam-pirenena tany an-toerana. Niakatra teto an-drenivohitra mihitsy ireo mponina tao amin'ny kommuna Tsarasoatra taorian'ny fanafihana ny seho tany an-toerana nandritra ny 2 andro ny sesy tamin'ny andro atoandro nangataka ny ametrahana paositry ny zandary tany an-toerana. Dia mondrandrenay vo amin'ny sarin'ny arifidira kodimanalina. Da alimaherin'ny zato milanja fitaovam-piadiana mahery vaika niditra tao Ambolotana sy Ambohitsara ao anatin'ny kommuna Tsarasoatra distrikan'ny Ambositra tamin'ny andro atoandro. Nanao ny fanafihana ny andro ny 3 jona sy ny 4 jona lasa teo. Niaina tao anatin'ny tsy fandriam-pahalemana nanomboka teo ireo mponina tao amin'ireo tanàna ireo. Tsy nijanona teo anefa nitoetra rafa lasa natorotany an-tsara ireo mponina amin'ny alina mandositra ny dahalo. Nanoloana io tranga io dia nisy ny fidinan'ireo tompona andraikitra tany an-toerana. Tsy afa-po anefa ireo mponina fa niakatra teto an-drenivohitra ihany koa nitaky ny ametrahana paositry ny zandarimariam-pirenena any an-toerana. Misy zandarima vitsivitsy naterina mba hiandry ny fahalemana any amin'ireo toerana ireo. Fidinana teny an-toerana moa dia niara-ny voro tamin'ireo fokon'olona izahay miaraka amin'ny zandarimaria dia tsy maintsy nanao nampanaovina engagement zany izy ireo hoe satria mbola ho sarotra ny ananganana poste avancé vetivety eo dia ny fokon'olona zany nandray andraikitra amin'ny fanomezana trano sy ny fanampiana ara-tsakafo an'ireo
mpitandro ny filaminana izay nalefandreo loha amin'izao fotoana izao satria mahavonjy maika azy izay a dia izay aloha izany ny zavatra azona atao amehezana ny asandahalo aloha mbola inoko fa mbola ho lavitrezaka e fa mbefa mba miena ena kokoa izany a ary misy ihany koa mba hoe fatony ny fokon'olona satria ireo fokon'olona reo dia tsy matory ao an-trano intsony fa efa eny an-tsaha anoho ny fatahorana an'ireo adahalo ireo. Nanomboka ny enany asandalo tany an-toerana taorina natongavan'ireo mpitandro filaminana any amin'ireo tanàna ireo. Ny pejin'ny fampianarana kosa nanoizantsika izao fampahalalam-baovao izao. Nisy tamin'ireo mpiadana amin'ny fanadinana BEPC no mbola nanao famerenana farany androany saika miahotra kely amin'ny taranjakady sy ny tantara ary ny geografia ny sasatsasany amin'ireo mpiadana nanontaniana androany. Efa vonona nefa ny efitrano hiatrehan'ireo mpiadana ny fanadinana ary efa mipetraka eny amin'ireo foibe mpanadinana avokoa ny afisy misy ny lisitra ireo mpiadana. Dia mondradrena efa somegarana efijaona no mitatitra amin'ny vaovao. Efa vonona avokoa ny efitrano andray ireo mpiadana amin'ny fanadinana BEPC anomboka amin'ny alatsinainy ho avy izao. Maro ireo mpiadana niaraka tamin'ny ray aman-dreniny nijery ny efitrano fianarana. Sady mba fifaliana ho an'ilay ankizy ihany koa ny anarahanay anazy. Efa vita daholo ve ny fanomanana rehetra ho an'ireo ankizy ho anareo ray aman-dreny ihany koa? Ahoana ny fandaharam-potoana ho amin'ny alatsinainy izay anombona ny fanadinana? Mbola ao anaty fomanana aloha. Raha vao manomana mihitsy hoe efa sady mitondra mijery alakezy mijery salina dia sady mba manomana n'izay mba tokany atao amin'ny latsinainy. Ao anatin'ny fiomanana tanteraka ireo mpiadina. Nisy ireo mbola niverina nanao famerenana kely ho an'ny androany ary teo kosa ireo efa miandry ny alatsinainy fotsiny sisa. Vonona tsara iaraka fanadinana tsara? Vonona tsara ka. Inona izao no tena mbola mety hoe ahiahiana amin'ireo taranja rehetra izay ho tanterana? Ny sve teo zao dia ny stoze hoe mbola iahina. Fa nanao faradoboka nareo sa tsy misy an'izany tsony? Mbola misy ka sabotsy ariva ny anay amin'nyroa. Somary manahirana no mijery azy sa tsy dia misy olana loatra ihany? Manahirana. Ahoana ny hiatrehana ny fanadinana amin'ny latsinainy? Efa vonona tsara daholo ny fanomanana? Efa vonona ka. Nanao faradoboka andro sa tsy nanao? Tsy nanao. Dia mbola nianatra angandro any mbola mbaby kitapo? Mbola nanao particulier fa mbola tsy dia misy, mbola tsy akatsaka fa efa vita. Vita androany. Inona tsy dia araka tsara izay? Ny tsy dia akatsaka izao ny ana matematika dia malagasy. Fa nefa efa vonona? Efa vonona ka. Mbola andray kahie izao rehefa tonga any an-trano sa tsy mandray izao? Mandray kely androany dia kapitso makanyana amin'izay. Manao koa po kapitso. Nanomboka tamin'ny alarobia lasa teo ny fizarana ny taratasy mpanadinana sy ny laza adina amin'ny BEPC ho an'ireo ivotoerana rehetra. Efa eny amin'ireo tale regionaly ny fampianarana ihany koa ny taratasy mpanadinana sy ny laza adina ho an'ny fanadinana BEPC ary manomboka ny alatsinainy vao maraina be no andefasana azy eny amin'ireo foibe mpanadinana isan-tokony. Isy mpitandro ny filaminana avokoa amin'ireo foibe mpanadinana rehetra isoroana ny tsifandriam-pahalemana. Kandida mahery ny telo hetsy moa no hiatrika ny BEPC manerana ny nosy. Nilaza nefa ny minisitry ny fanabeazam-pirenena fa niena ray isanjato ita io raha mihoatra tamin'ny taon-dasa. Ezahana ihany koa ny amoahana ny valim-panadinana BEPC herinandro aorian ny fanadinana hoy ny minisitry ny fanabeazam-pirenena. Tratrarina araka izany ny herinandro ahafahana mamoaka ny valin'ny fanadinana BEPC amin'ity taona 3:40 ity. Ivadika eo amin'ny pejin'ny toekareny isika ny fianan'ny fampiasam-bola no tena olana tsy mahampy ny vola amin'ny tahirim-bolam-panjakana hatramin'ny taona 5:50 ny andohan'ny krizy raha ny nambarany tahirim-bolam-panjakana. Ankoatra ny tsy fahasahian'ireo mpandraharaha mampiasa vola no nitoetra raha eto amin'ny firenena dia olana ho an'ireo mpampiasa vola ihany koa ny tsy fahafahana mindram-bola indrindra ho an'ireo mpandraharaha madinika raha ny nambarany tale jeneraly ny tahirim-bolam-panjakana. Ny fanamorana ny findraman'ireo mpiasa ny tahirim-bolam-panjakana any amin'ny banky no politika napetraka ity sampandraharaham-panjakana ity. Mikerandrembonilaza sy omegarana evijaona. Ny tsy fisian'ny fampiasam-bola no tena olana ara-toekarena sy ara-tsosialy sedrany Madagasikara amin'izao krizy izao raha ny nambara ny tale jeneraly ny tahirim-bolam-panjakana omaly. Tsy samy mampiasa vola ireo mpandraharaha noho ny mbola fisafotofotoany ny toedraharaha politika. Ireo mpandraharaha madinika indray dia misedra olana amin'ny findramam-bola ahafahana mampiasa izany hananganana tetika sahiray.
Ny fanatsarana ny fitantanana no politika napetraka ny tahirim-bola mpanjakana, amerenana indray ny fatokisan'ireo mpampiasa vola. Ahatongavana amin'io politika napetraka io dia nanao fifanarahana tamin'ny banky iray teto andrenivohitra ny tahirim-bola mpanjakana anamorana ny findraman'ny mpiasa ao amin'ny vola. Raha te hampandroso ny firenena anankiray a, dia mily tsika izany manao investissement. Io investissement io dia manomboka any amin'ny tokantrano tsirairay avy a, mandalo ao amin'ireo entreprise a, any amin'ny sehatra tsy miankina ary indrindraindrindra zany aty amin'ny fanjakana. Amin'izao krizy zao dia izany no tena ataonay hoe sehatra mihisatra ary tena hianjadiany ny vokadratsiny ny krizy indrindra ny tsy fisian'ny investissement. Ny investissement koa nefa tsy afaka atao raha tsy misy ny famatsiana ary eo indrindra zany a no niantsonay ny banky rehetra mba hanao ny asany satria raha tena dinihana tokoa ny tahan'ny famadihana ny petrabolan'ny olona any amin'ny banky a sy ny petrabolan'ny olona sy ny orinasa any amin'ny banky eto Madagasikara dia zara raha tafiakatra ny 50%. Nambaran'ny talet jeneraly lefitry ny banky kosa fa tafiditra ao anatin'ny fandraisana anjaran'ny banky amin'ny fampandrosoana ity fifanarahana ity. Resaka fiaraha-miasa daholo nyresahako ireny hoe tsy androany akory nanao sonian'iny convention iny dia hoe androany vao niara-niasa ny trésor sy ny banky zany fefa miara-miasa hatramin'izay. Ny condition zany a izay anomezanay azy ny mpiasan'ny direction générale du trésor zany a dia condition miavaka. Omaly no nosoniavina teny Antaninarenina ity fifanarahana ity. Faniena hatrany amin'ny 70% ny tolotr'asa momba ny asa vaventy tato anatin'ny krizy hoy ireo injeniera momba ny asa vaventy. Sarotra ny nitady injeniera momba ny asa vaventy efa taona lasa izay. Nivadika nefa ny arasa ka ny 50% ireo injeniera momba ny asa vaventy indray amin'izao no tsy anasa hoy ireo injeniera. Natonga ny fiainan'ny asa ny tsy fananany fanjakana tetibola entina manangana fotodrafitrasa ary nanampitrotraka izany ihany koa ny fatapahan'ny fanampiana avy any ivelany. Nanatanteraka ny fivorimben'izy ireo maly ireo injeniera momba ny asa vaventy misa 100 manerana any Madagasikara. Jairandremaro eo amin'ny sarindrivotra Andrianarintsoa. Maharaka ny teknolojia vaovao rehetra momba ny asa vaventy ny eto Madagasikara hoy ireo injeniera. Manamafizany ihany koa ny fisian'ny laboratoara raitra indrindra momba ny asa vaventy aty amin'ny ranomasimbe indianina sy Afrika Atsinanana izay mitoetra eto amin'ny nosy hoy hatrany'ireo injeniera ireo. Mandalo krizy lalina nefa amin'izao ny sehatr'asa momba ny asa vaventy noho ny tsy fisian'ny vola entina manangana fotodrafitrasa isan-karazany toy ny lalana, ny tohadrano ahazoana herinaratra. Isan'ny sahirana ohatran'ny rehetra eto Madagasikara ny sektera prive, ny sektera BTP amin'ny tsy fisian'ny vola moa zany. Na izany arany a isan'ireo sektera mbola miodina ihany izy a sy mbola misy ireo ampahana mpamatsy vola zay mbola mandray anjara feno mihitsy amin'izao fotoana izao. Fa na izany na tsy izany arany a sahirana ny sektera BTP amin'izao fotoana izao eto Madagasikara. Ny amin'ny isa tena mazava angambany aloha sarotra ihany fanazavanisy a raha dimina eny taona lasa talohan'izao a sarotra no mitady ingenieur ankehitriny a misy ireo ingenieur tsy anasa. Hatrany amin'ny 70% ny fiainana eo amin'ny tolotr'asa momba ny asa vaventy tao anatin'ny krizy hoy hatrany ireo injeniera ireo. Tsy anasa amin'izao ny 50% ireo injeniera momba ny asa vaventy raha toa ka tsy naraka ny asany izy ireo efa taona lasa izay. Saika ireo asa madinika toy ny fananganana trano sy lalankely avokoa ny ankabeazan'ireo tetikasa amin'ny asa vaventy amin'izao hoy hatran'ireo injeniera. Nanatanteraka ny fivorimbe fanao ny isan-taona ny fikambanan'ny injeniera malagasy momba ny asa vaventy misa 100 manerana ny nosy. Nivoatra tamin'ny fivoriana ny fifanankalozana traikefa toy ny fanamorana ny fahazoan-dalana manangana fotodrafitrasa sy ny fahazoana sy famindrana tolotr'asa. Ny vaovao amin'ny trangam-piarahamonina indray nanoizantsika izao fampalalam-baovao izao. Ny 50% ny mponina ao amin'ny fokontany angarangarana no tsy manana lavapiringa anaovana maloto. Any anaty tatatra sy eny amin'ireo rano miandrona no anarian'ireo mponina ny maloto ary ahina ny partahany valanaretina hoy ny lehiben'ny fokontany ao toerana. Ilaina noho izany ny fanadiovana ny tanàna saingy olana ny tsy fisian'ny tetibola entina nanatanterahana izany hoy hatrany ny sefo fokontany. Tatitra eo amin'ny sarin'ny Arifidy Rakotomanalina.
Miparitaka manerana ny faritra rehetra ny malotondreo mponina ho an'ny fokontany ny nosy mpiangarangarana. Tsy mifitoerana fahitana azy avokoa na dia ireo faritra be mpandalo aza. Nanentana ny mponina izany nidina tena toerana mihitsy mbanao lavapiringa mba hahafahana manana toerana dika. Ary nisy ihany koa izany efa fampanantenana be dia be natao teto amin'ny fokontany ilay hoe lavapiringa manara-penitra nefa hatramin'izao mbola tsy dia nisy izany hatramin'izao. Eo izany ilay olana amin'ny vahoaka sy ny mponina eto amin'ny fokontany ilay tsy fisian'ny vola sy ny fahaterenin'ny tanàna izany anaovana an'ilay lavapiringa. Ka miteraka izany tsy fahasalamana ao amin'ny mponina satria indraindray izany ilay olona ny olona izany any anaty tantatra anao ireny ny maloto. Ndraindray ataony anatin'ny davapakon'ireny inquer international ndray izany satria nisy andeha mantsy taloha teto dia ataony any a ndraindray eny amin'ny tatatra sy arindrina eny amin'ny tafitranon'ny olona atsy atao anaty sase. Izay izany tena zavatra lehibe indrindra izany tena mety hiteraka fahavoazana lehibe ao amin'ny mponina izany isian'ny valana aretina eto amin'ny fokontany. Anisan'ireo efa nahazo fomantsiam-bola nadiovana ny tanàna ny tao amin'ny fokontany io. Saika 580 ny mponina ao an-toerana mantsy tsy manana lavapiringa avokoa hoy ny sefokontany ao an-toerana. Izay izany dia efa nahazo an'ilay ty hoe RFDO famafa izany ary izay tafiditra ao anatin'izay. Ary eo andehandehavana ihany koa izay ny partenaira izany eto sy malalantanana indrindra ny orinasa manodidina eto amatsy anay arabola ihany koa entina hiatrika an'izany fihetrehana an'izany fanadiovana eto amin'ny fokontany izany. Nisy ny fanentanana amin'ny fanadiovana ny tanàna ny tanteraina teny amin'ny fokontany io. Eo amin'ny pejin'ny kolontsaina indray namarina ny taopesandy 2020 sy 2020 ny akademia pirenena misahana ny aikanto sy ny ailazary ny aira tetsy amin'ny fobeny ny akademia malagasy Tsimbazaza. Androany ihany koa ny fotoana natokana ny mpikambana ao amin'ny akademia malagasy atsiarovana ny lalaora andriamampionina. Jean-Claude Andriamalala eo amin'ny sarin'ny rivotra Andrianarijaona. Andro natokany Akademia Malagasy atsiarovana ny asa soratra sy ny zavabita ny lalaora andriamampionina ny andro androany ankoatry ny famaranana ny taom-piasana 2020-2020 ho an'ny Akademia Malagasy. Namafisin'ireo nandray fitenenana fa namela afatra sy taridalana ho an'ny taranaka faramandimby ilalaora andriamampionina. Izay tsy ho lazay ny mahavitarika azy teo amin'ny fiandraketana eo amin'ny sehatra nasionaly ny fametrahana ny paikady atrehna ny ady ny fahantrana dia ny deserte izany. Lasa mpanontsaina manokana teo amin'ny fitondrana ny raharaham-panjakana fomba ny fampiarana sy fanentana ary fanombanana ny fampiasana ny paikady io izy, fampahalalana sy fandraisina ny hevitry ny maro amin'ny alalan'ny atrik'asa samihafa ny tanterahana tany amin'ny faritanyeniny mataraisy manjara ny fahaisamonina sivily ny FFKM ary namoratra rakikevitra manokana izy mitondra ny lohateny hoe le role de l'égalité des genres dans la réduction de la pauvreté et la croissance économique. Ny endriny faharoa dia ny fampievanana ao anaty fiarahamonina amin'ny fiheverana manokana ny vehivavy. Isan'ireo mpikambana tao anatin'ny Akademia Malagasy ilalaora andriamampionina ny taona 2017 mpikambana mimpiombina antoka ny taona 2020 ary natokana ho mpikambana mahefa ny taona 2020. Nisy ary androany ny famela belarakevitra sy fampiratiana ireo boky nahitana ny sanganasa ny ilalaora andriamampionina tetsy mifobe toerany Akademia Malagasy Tsimbazaza. Fa tsy mbola hitana lise ao anatin'ny fokontany somanandrary ny hatramin'izao raha ny fitaraina ny mponina eny an-toerana. Voatery makeny amin'ny fokontany hafa manodidina noho izany ny mpianatra hiakatra kilasy faharoa raha mbola te hanohy ny fianarany. Ho fitsinjovana ireo mpianatra ary dia nanao tsipaipaika ny mpino kristianina tao amin'ny FJKM teny somanandrariny ary nanangana sekoly misy hatramin'ny kilasy famaranana. Jean-Claude Andriamalala sy rivotra Andrianarijaona. Efa taona nananganana ny sekoly ary vola 800 tapitrisa ariary ny lany tamin'ny fanatanterahana ny asa rehetra. Anala ny fahasahirana ny mponina ny soa aman'andrariny sy ny manodidina ny fahavitan'ny sekoly iray ety an-toerana izay afaka mandray mpianatra manomboka any amin'ny CP1 ka hatramin'ny kilasy famaranana. Efitrano lasitra izany a izay ezahana mba ho tahaka izao daholo ny efitrano rehetra. Mazaka mpianatra eo amin'ny 30 isaky ny efitrano ho hitazana ny zanaka malagasy ny zanaka ny fiangonana amin'ny fampianarana ara-pinoana.
Eu am banfia in fube pampianar nefecicem, iusekuliu, un ptanjni in somnanjarn. Nisiaranjuan ftombava ca nintnan sufanjan, nisekul vovo. Ani ambalavau in jai, nitunjani, micheranjimbul la zao nou, o natani fandarna ni atiam nai, izayara anaur in zao fampalalambo vovizau, nitena kusama mbeja ca niveluma, oamni manaraka in jai, manjaptafa tup klasi, tup kvavi.